Ary zava-baovao dia tsy misy intsony fanagejana anatin'ny système lechi tena vita tanteraka. Ary ohatra fotsiny zao taloha najanona reny primeur reny de verina amlony de mandeha ny primeur. Ny quota de efa niara-niasa daholo zay de milamina daholo ny zavatra rehetra. Zavatra tsy maintsy tsindriana kosa misy orinasa anankiray izay fantatrareo fa tsy tiako tenenina ny anarany de tsy afaka manondrana lechi io orinasa io satria fatapoko fatapirenena fa any ivelany any izy manana olana de tsy manaiky mihitsy ny mpividy lechi any ivelany na ny mpitondra lechi hoe ny orinasa io andefa lechi. Ary zay rehetra reo de tsisy manaiky mihitsy hoe tsy kombakomba amina zavatra hafahafa ka dia milamina zany tompolahy sy tovovavy ny sehatra lechi ary mbola mamerina ako ny fisaorana sy fakatelemana amin'ny prime ministre satria fantany tsara ny toe-tsain'ny olona tsy miankina amin'ny fanjakana, fantany tsara ny lafiny toe-karena zay tsy maintsy mandroso dia mandeha milony zany ny zavatra rehetra de mankasitraka zay sy makately. Io zany misy makany Europa de misy makany Dubai sy makany Russie. Le makany Europa zany eo amin'ny ataontsika 12 000 tonnes le sambo anankiroa. Io zany tena hoe tena avokavoko ny lechi zany le makany Europe io le 12 000 tonnes io de misy ihany koa tsy voatanisa mandeha roplana fa tsy betsaka io de eo amin'ny 500 000 emplois eo zany ny olona voakasika an'izany indirect sy direct de zay mahatonga le sehatra zany tena important be. Amin'ity taona ity zao miandro orana kely fotsiny fa hitatsika fa tena miroborobo be amin'ity taona ity ny vokatra tena maro be raha tamin'ny taona lasa nisy olana maromaro ny olona. Fa misy antso vonina reo miaraba tompoko. Allo? Manao ahoana? Miaraba papa. Miaraba nareo tompora de tiako tenenina de zao. Za aloha zany de anisan'ny tena mbo mampitandrina mihitsy hoe rao mampara rao mbola isisika reo neny naloha mivahoaka tetika ahoana moa reo mena toeranao amin'ny gouvernement ty de miteny zay satria mahatonga ana miteny an'izany de zao koa zinga nandritran'izay reo tena tondra te tsy nanoka ambaravarana zao reo vao milaza hoe anao confidentiel amile gouvernement de hoe tady ministre anankitelo fa manentana vahoaka mihitsy fa raha vao misy fofona ministre mihitsy amin'io gouvernement amin'io ministre mitsangana io manentana vahoaka mihitsy amin'reto mafara reto hoe hitsofotsofoka amin'ny gouvernement ty tsisy an'izany eo fa io zany zavatra efa mifanarahana io hoe raha mpanahongana aloha fongony ravelona de miala tsy ilaina mikitikitiky aloha izy mipetraka any amin'ny fanoherana any ary tena hita mihitsy reto député andreo reto olom-bola izy reo ny tena marina vao naheno le resaka media fidèle zana perene misy 28 milliards efa avadika indray reo fa rondreo no maronisa ao amin'ny kanina nanaovanao siniarina nanakeny eo fa nanaiky anao nanongana ny andro ravelona de venao mivadika indray fa laza maronisa anao amin'ny assemblée nationale. Jeraka fa misotra betsaka. Enary. Sotranao fa de tsy hevitra zay. Ary faniny zay. Zavatra mitranga moa zany satria zany ke fanontaniany olona. Ahoana tokoa moa zany hoe nisy motion d'empêchement zany mahazo isa 300 de vetivety io indray zavatra hafa no mitranga zay le géométrie variable ve zany le sa ahoana ny fandehany tolombahoaka ihany tsy misy géométrie variable zany nefa ny amin'ity ohatra ny tolasa ohatra ny tolon'akolafo na ny ampidirany sadeka azy ara hoa ohatra ny adina akolafo le izy de andamindamina an'le akolafo akoroa ao izy zany. Doary raisina ny antso manaraka miaraba tompoko. Allo. Manao ane? Maheno ve tompoko? Maheno tompoko. Ay mahafinaritra ho anareo tompoko radio. Miarabanareo aloha de miaraba be de miaraba le vahiny. Salama tompoko. Za manokana aloha raha mahatoka ny filohampanjakana io ama kristianina anazy de mahatoka azy tanteraka am'le zava-misy eto amin'ny tanàna. Communication français ireny zava-misy reny raha fahitako anazy. Ary serasera français reny satria mandeha be zany le resaka rosiana am'izao zava-misy eto amin'ny tanàna eto de manao tsipaka miala iny amin'ny français zay fahitako an'iny zava-misy. Za koa na heran'iny zava-misy. Fa tiako hidirana faharoa de momba le Andriamatoa Augustin Andriamanano député ana impression bolo manambara moa izy hoe tsy nanao ratsy teto amin'ny tanàna izy tena miala tsy fa tena faratapo fanaovandra pero tena izy voalohany am'izany
Tamin'ny 2009 reny tsisy hainao manterina loatra afatin'ny radio fazavana radio any FDKM fa ianao ministre serasera tamin'izany fotoana zany fa nongotanao tamin'ny fil teny amin'ny litrina raka ary nipiasa tao radio ampiangonana io fa tena nongotanao tamin'ny fil eny amin'ny litrina de faharoa manarakaraka zany tsy momba baba niadevitra tao amin'ny televiziona anankiray ianareo tsy nazaka nio maneo kevitry baba io anao fa tena raha taonao zay fomba rehetra lehilahy baba tao amin'ny eritrany saraka de za avy anao tsy manao raha diko tamin'ny berita efa maty zany nangataka fivoana tany fony izy fa tena tsy namelana ary de ozy hoe mampanao ratsy ianao e na inona lazainao na inona amparanao fa mety tsy tafiza amin'ny amin'ny ratsy de zay patokana ambany io andrevitra hoe tena mampalahelo de zavatra amparanareo vo tratsy sabaina fotsiny ianao de fa reny ny réaction reo mamiakatra be anao sady marary fo kanefa zavatra nataonao tamin'ny olona tena tsy leo madia tena tsy zaty za nazo andratsy fazavana zany fa tena nokotana hatramin'ny de olona manantiasa rerio ka faneho-kevitra moa zany faneho-kevitra atsika ao amin'ny fanorenana trano fotontsika fanovana no mahasoantsika zao ny fo sy ny lolopohatra zay moa mety misy foana ihany fa tsy zay ny ataotsika mibahana fa indrindra ny fotoana de tokony hararotana satria misy zava-dehibe hoe anorina tsika raha misy an'izay a de ny tokony ao atsaitsika menakavy de ny hoe ahoana ny tsy ampisy an'izany tsony mandrak'izay eto Madagasikara eny ary zay le fanovana trano fotony atso manarakara salama salama to miaraba fahiny de manao miaraba fanotra fandarana miarabe petaka le atemera pirenine le rafitra mihitsy zany tiako resany maninona moa io raha ravana tany de manao charte de la transition de zay nitondrana niteteza mity io de faritana mazava tsara hoe inona sinavy ny tanjona kendrena mandritra ny roa taona sa firy taona mbola tsy fantatra zany zay hoe faharetana roa taona farafabeny rafitra tiana tsangana zany fa raha mbola metehitra amin'ireo rafitra am'izao reo de déstabilisation foana no hitatsika ary tsisy zavatra andro zao na zavatra hovaniny fa zay ny tena mety hoe manangana an'izay sarta zay manaraka an'izay reto maro be mpanao revendication ao anatina tetezanita isa anatin'izany ny fampianarana zaranga de miteny atreo le fampianarana fa mampalahelo le zaza malagasy aleo hiasa reo gouvernement reo rehefa hita fa tsy hita zay ataony anahoana mety lany fahany anao na ohatran'izany mbola manana fotoana anao mbola iverenana raha ohatra ka efa misy vonina indray aloha de raisy nisy miaraba tompoko manana tompoko salama salama tompoko miaa zany resaka tsotra fotsiny nia le momban'ny sabeky eny tompoko raha ohatra ka porofona no fa tena vahoaka no mpola tamin'io maninona moa raha averina any amin'ny treize vahoaka rehetra raha pitsar sabotsy anaporofona aminy fa tena tolom-bahoaka le izy fa tsy mila adany sarazarana seza zany sotra tompoko hevitra zay a le député hoe charte reo député reo nge manana adidi-mboninahitra lehibe mihitsy eo amin'ny tantara Madagasikara ohatra hoe ny fahefan'ny assemblée nationale amin'ny séparation de pouvoir zany tsy hosiosian'ny mpanatanteraka tsony ahoana ny fomba anaovana ny arofanina momba andray satria ianareo efa nanao tamin'ny mandature teo aloha moa ianareo efa nanao motion de censure ny Tsay Christian ianareo efa nanao nandany bureau permanent tsofon'ny olona fotsiny avary amin'ny exécutif sy avany amin'ny fanjakana toko politika fotsiny a tsy nasi ny asany mihitsy ny assemblée zany a anisan'ny dinika tokony ataony eo amin'ny assemblée zany satria na assemblée izy moa zany efa samy kipanohatra sy samy kipitondra daholo eo zao fa robatsao anao a fa de niza ianareo atoko politika mihevitra ny anao hitondra eto Madagasikara de mila an'izay foana hoe ahoana tsara ny fahefan'ny assemblée ahoana ny fisarahan'ny fahefana mamasy mandidi ny assemblée ao amin'ny tandrify azy
séparation des pouvoirs zany a rafitra tsy rafitra any zany fa le fiasan'le lazaina fa rafitra zao zany ahoana io haute cour de justice bloquenareo foana io ahoana ny asolona zany dinika azon'ny assemblée atonga zany fa ny ary fa misy antso voninareo mbadika eo dia raisinanao miaraba tompoko salama Allô? Yen tompoko salama tompoko Manahona tompoko radio misaotra rakapatafiditra maimaiky ihany izy fa zao misy kabary nataon'ny président en transition tena Botsoroatra tamin'izy vao tonga mazava ny teny hoe ravana dolidoly ny institution eto amintsika afa-tsy ny assemblée nationale tsy fantatra nanemitra izy nahoana fa zao matoy izy zany zao amin'izao fotoandro ny gardien ny institution tsy le olona fa ny institution dia misy zavatra mampiay azy amin'ny ataony ny anvelany io tonga ny sadeko zao dia tonga dia milaza hoe ifampidinika any amin'ny anina tangarana teto Madagasikara misy an'izany hoe andany sy ankilany zany azo tamin'izao fotsiny enge mifitondrana fa nampiany kapisaty fotsiny le izy dia tapavoaka ny baolina za tsy manao hoe tsy ilaina amin'ny fampihavanana ilaina amin'ny fampihavanana fa ny fizarana seza kosa amin'ny irmara 0 izy tsy naizara-tseza alao izy tsy mahazo seza aloha zao fa alao hoentin'ireo le izy fa roa manarakaraka an'izany tsy tokony tafidy tamin'ny vovo zany ny transition ho ampidiriny sadeka amin'ny resaka hoe misy andaniny sy ny ankilany milaza fotsiny hoe zao ny zava-misy tsy mirarahany zany andaniny sy ny ankilany zany fa roa indray momba prime ministre za tsy manao hoe tsara io prime ministre io fa rehefa hita le izy fa mamonomono ny vahoaka manao hoe tiany tsy azahoany ny vahoaka toky akatra ozy izy ny tenin'le président nanao an'io dia akatra kio manala an'io asoro io rehefa tsy mety dia tiako io nefa tiako tenenina tsy zao mila mitandrina ihany za zao mahita fikambanana dia miseho hoe isy raha mandrika eto raha be misy voindohanay aza miteny an'izany rangaha fa nga zany nitondrana ny tany sy firenena tonga dia atambatsika amin'ity fanao-kevitra tsara ity dia toizanao rehefa miaraba miarabanareo noralahy dia miarabaniteny zany voakana hoe gazety sy anina frantsay sy efa tsy lokotsony efa tsy fantatao-tsony hoe izy efa feno anaty Facebook sy ny YouTube any tsy hainao gazety izy ty samy menimenina zay fatany anazy any izy rehetrarehetra dia avelany momba ny raharam-pirenena reto mbola somary mifiloty any fijerevako an'izy io satria mbola sy mapetraka le rafitra matoy izy namaiky aloha hoe mijanona hoe le assemblée sy namany io resaka raha vao tonga dia nyravany tamin'izy teny Ambotsolotra io dia tonga dia condamnation hoe inanimma misy izy rehetrarehetra nanao anao ianao manao coup d'état dia banni de international ohatra tamin'ny 2009 tsika ny ariny ny elany mba tsy ho tratany tamin'ny 2009 jusqu'à 2011 dia iny ny elany tao hoe alao aloha ajanona reto tazomina aloha l'institution mba tsy hosaziana raisam-pirenena eny hoe isika satria manahirana be iny azadiny kosa aloha fa misy ankilafy dia ny ankilafy le nanongana sy le voaongana teo hoe misy foana zay ary sika raha ohatra ka hanao transition tsy inclusive ohatrany tamin'ny 2012 jusqu'à 2013 dia miverina koropaka ambony ambany eo ndray io za tena miteny mihitsy hoe ataovy inclusive le izy fa le mena an'ilay naongana mba tsy ministère de souveraineté nationale ataovy inclusive ao dia za koa mba mangataka hoe apetao aloha inona daholo le raha fitondrana le transition satria transition le ataontsika elo ny fangatahany vahoaka teny an-dalambengy dia manova rafitra azadino zay tsy hoe miala raha jela dia tonga dia hanao élection na président de la république amin'io 4e république fa movay mihitsy aloha le rafitra zany manova rafitra zany manova lalam-panorenana zany fa tsy tonga dia mijanona amin'izao eo dika zany misy mila fotoana lavabe zay mila apetraka zany hoe ahoana marina ny hitondrana le transition raha mbola hiazakazahana be koa zay dia lasany anaty lavaka koa tsika menakavy fa za zany mieritreritra ohatr'izao hoe avelao aloha olanin'ireo aloha loi de finance rehefa vita loi de finance ny sénateur nge lany mandany io amin'ny décembre dia tonga dia ravana tany izy dia azo ravana koa ny assemblée dia manao assemblée constituante amin'izay ahafahana mba hoe misy assemblée foana zany misy législative ao anatin'le transition ny gouvernement sy ny exécutif fa io azo amboarina koa io ACC rehefa avy hoe ACC momba ny transition ny CNI azo ravana tany tsy haiko menana izy ny organisation le fitiana zatra azo atao daholo zany fa le mikoropaka be fotsiny ny olona tadiaviny androany za zao dia varina mihitsy ny maly mahita hoe mahazo menasy avany tsy haiko inona moa ataoko menasy zany avany amin'ny SMMM ny fanjakana hoe rehefa tsy voavahanareo ny olona ny pénitentiaire
dia tokony koa zay ny olona amin'ny pénitentiaire rehefa mangataka anomezana anazy secrétaire d'état dia raha anao azy amin'ny daholo rehetrarehetra dia ho aiza ty fireneny ty misaotra anao fa namoaka zavatra maromaro ianao zay nge tokony hiditra mihitsy amin'le inona ty amin'le fikaonandom-pireneny tena iny zany a dia anisan'ny zavatra tena andrasana amin'ity gouvernement ty averiko le teniko tany apetim-boany hoe le izy a gouvernement de combat zany hoe gouvernement vonona hiohitra hametraka an'le transition makamle fanorenana ifotony makamle fanorenana ifotony fa tsy hoe makany amin'ny fametrapetrahana zara seza de faharoa fitondrana ohatran'io rehefa misy fepotona hoe roa taona de tsy maintsy par objectif zany hoe tsy maintsy arakaraky ny tanjona sy ny dingana maka amin'iny tanjona iny no apetraka ao prime ministre ho ary amin'ny atrary amin'ny assemblée any amin'ny fanaovana teti-bola ary mifantoka amin'ny vokatra sy ny dingana vita atrany atrany le izy naka ohatra teo raha hoany Tomasina ianao a de tsy verenako tsony iny ka anisan'ny voaresako ao teo zao zavatra maromaro azy azo ampidirina tsara am'izany ambarany tokony anome antoka andrany zany a le prime ministre eo amin'ny fomba fiasa sy ny fomba fifanazavana amin'ny sarababem-bahoaka